Down. Taloha tsy haiko na amin'izao fa hatramin'izao mbola tsy fantatro hoa ny tena hoe nametraka an'ity resaka anarana vola ity hoe fa maninona no antsoina hoe 1000 ariary, 2000 ariary, 1000, 100, 1000. Izany anaram-bola izany zany tsy fantatro, tsy fantatro izany satria za olona taty aoriana, za mbola génération 90 fa tsy 2000. Fa tsy fantatro izany, satria nahoana? Amin'izao izao dia henoko indray hoe miova hono ny fanononam-bola. Na izany fotsiny ary dia efa manahirana. Miova ny fanononam-bola. Dia miova ahoana hono e? Miova 1000 daholo hono, tsy haiko 1000 ahoana ary. Izany hoe rehefa tena ataoko ny fandinihana dia ilay vola tamin'ny teny frantsay no navadika taty, ohatra antsika rehefa miteny hoe 1000 francs. Dia ohatran'ny hoe 1000, 1000 ariary ohatrohatr'izany. Ohatrohatr'izany izany rehefa miteny izany izao hono tsika rehefa amin'izao izany. Ohatran'ny hoe 50 000 francs, izany hoe misy mille na hoe 1000 hozy izy tsika. Raha miteny tsika hoe 1000, 2000, 3000, 4000 tsy maninona ihany. 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 1000 amin'izay hono lasa hoe 10 000. Mba mety ve izany 10 000? Dia raha etsy hono dia hoe 100 000. 1 tapitrisa hono dia hoe 100 000 rivony. Tsy haiko inona daholo izany ry very a tanindrazako. Eritrereto anie za hoe handray karama anontanian'ny vadiko aho ohatrinona ny karamanao any am-piasana. Dia teneniko anareo ohatrinona ny karamako hozy nareo? Ny karamako an 425. Fantatrao ve izany? Fantatrao ve izany? Tsarotra be mihitsy. Io olona io izany mety hoe mividy mofo gasy ery, tsy ampoizinao mihitsy. Anaovy mofo gasy 20 madama a! Hein, maventy ny vola sa majinika? Ah, aty ve? Ah, ah, misy 115 000 aty amiko. Tsy haiko. Aleo mitady zavatra hafa e.